Yan fitakiana ni Mpianatra moa zany ko masilainy mianatra. Zany hoe ny androany zany mbola fitakiana fanerana zany tena hoe fitakiana fanerana ny anatra. Satria mbola tsy boka barriere zay efa mbola mijanono hatreto amin'ny barriere ihany na ankatony barriere nataony ny anatra. Ny antony fitakiana zany maromaro. Voalohany ny maikaiky indrindra moa zany mahakasiky ny bourse anay. Ny bourse tompoko mbola manana bourse 5 mois be zao tavela any. Ny anniversaire anay nefany efa farany agnatin'ny examen final jiaby ny mpianatra amin'izao fotoana zao. Ka tsy hainay hoentiny antony hoe ino mahatanga mahatara io bourse io. Eo ihany koa zay bourse zay ny fanaovana ity digitalisation ity. Satria rehefa nampidirina an'io digitalisation io, mpianatra any amin'ny 20,000 plus 2,000 tsy nahazo bourse. Nefa araka ny fagnambaranan'zareo zany, fagnadiovana ny natao. Fa ny zavanisy anefany vomena ianaro ny mpianatra tsy nahazo bourse. De eto zany zahay mbola teanaitry foana zareo amin'ny poste sy ny fitondram-panjakana raha teo. Aifoagno agny aloha io digitalisation io, ajanony tsaiky io. Aloha paye normal ataovy any espèce fa le mpianatra jiaby zay tsy nahazo bourse ome bourse faran'izay malaky. Ary zay eto sady efa miteny sahady. Ny bourse sao de mieritreritra hoe anaboaka bourse 1 mois sy 2 mois eo. Tsy zany tompoko ny andrasanay eto. Raha mbola bourse 1 mois sy 2 mois ny aboaka eto, azafady kosa tsy mijanona ny tolonanay. Manaraka an'izay koa, manaitry ny fitondram-panjakana ny ministère ny université mahakasika ty ny ty ecolage midanganidangana eto amin'ny université de Mahajanga. Ny université rehetra manera Madagascar tompoko tsy maro ny institutin'io, zany hoe formation payante. Fa ny eto Mahajanga raha manana 250 ny filière eto Mahajanga, aroa ihany no tsy formation payante fa ankoatran'izay ecolage. Ary ny ecolage miakitra isan-taogno miakitra isan-taogno. Eto zahay manaitry ny tompony andraikitra mahakasika an'izay ecolage zay koa. Ajotsoa ecolage io mba tsy lazagna hoe foano ecolage tompoko. Fa agnisan'ny manahirana ny mpianatra. Hitantsika agnatin'ny crise jiaby ny mpianatra ny reman-dreny amin'izao fotoagna zao amin'ny ty crise ny coronavirus ty. De mba mangataka zahay mba hifampitsinjy tompoko hoe fa tsy zaka tsony ny fanefana ecolage midangana midangana io. Androany zahay anambarako mbola mijanogno eto amin'ny barriera. Fa raha mbola tsisy fitakiagna mivaly amin'ny amaray zahay, mety efa tsy eto amin'ny barriera fa tsy mety sanatona bro zay misy ny tompony andraikitra satria ampoizinay fa tsy ho avy eto zareo androany ity. Fa mieritreritra ona tokony ho izy tokony ho tonga eto zay amin'ity fitakiagna fanerana ity mba mifampiresaka amin'ireto mpianatra jiaby reto fa tsy zay président sontsony irisan'zareo fa mifampiresaka amin'ireto mpianatra jiaby reto azavao mpianatra ino mahatonga ny fahataragna ny bourse, ino mahatonga ny fahataragna ny fagnamboarana jiro zay fa misy deux semaines io. Ny mpianatra agnatin'ny examen jiro tapaka, tsisy zaka hoanina mpianatra. Zay sy zay tompoko misy fombarana.